atao. Ny famotoana aty amin'ny plage ny mponina eto Mahajanga rehefa faran'ny herinandro. Hiala voly, hilomano, hiala sasatra. Fisisihana toy izao hatrany anefa no tsy maintsy hiainana noho ny hariva. Tsy mahalala ny hoe olon-dehibe na ny mitondra zaza fa samy manao izay atafiditra azy. Fahitako azy zany dia tena tsy ampy izy fisikinina toy izay tamin'ny plage. Sady manahirana be satria tsisy mpandraharaha hoe mafilatra dia fa izay matanjaka zany misisika mafosy dia le manana zaza zany amin'izao tavela mandrapariva ny andro eto foana. Any amin'ny fokontany tsara rano izy ireto no mody. Adiny roa izay no niandry bus. Maninona no hoe nisafidy ohatra ny hoe hariva vao mody nefa ny fantatra ny bus iny manao hoe efa ela mihitsy izay niandry teto ka efa rano tamin'ny efatra zao jusqu'à zao mbola eto ihany. Zay misisika ihany misisika nefa izay mitondra zaza dia tsy afaka misisika dia niandry ny rariny eto izany. Adiny iray latsaka no anaovana ny lalana avy any amin'ny abattoiratra ny Ambovia ho an'ny bus iray. Fiara dimy ambin'ny folo eo eo no miasa amin'ny zotra faharoa ambin'ny folo raha eo amin'ny telopolo eo no misy amin'izy ireo. Ny fahasimbana sy fanamboarana samihafa no mahatonga ny ambiny tsy miasa. Izy ndraiky aloha izany dia mampitsara ny asa satria ny manampy anay miampy an'ireo kooperativa anankiroa. Zay zotra anay izany satria dia andeha misisika hoe maro be ilay maboaty ihany. Dia aroa anay izay mody bonera mody hoe sept heures. Zay no mahatonga andeha misisika satria efa mijanona daholo dia diso. Manoloana izany, maro no efa mivonona amin'ny tongotra avy any Ambovia mba hiazo ny tampon-tanàna ny Mahajanga rehefa tonga ny hariva.